Na tokana ho andro iraisam-pirenena ho an'ny ala kosa ny andro androany faraika amby roapolo ny volana mars tamin'ny alalan'ny hetsika fambolen-kazo izay natao tetsy amin'ny mahemasayara no nentin'ny ministera ny tontolo iainana nanamariana izany niaraka tamin'ny fikambanana voarabe niakony ary ho fankalazana ny andro iraisam-pirenena ho an'ny ala dia nisy ny hetsika fambolen-kazo io maraina io tetsy amin'ny mahemasay hetsika izay niarahan'ny ministeran'ny tontolo iainana sy ny fikambanana voarabe nanatontosa zanakazo manodidina ny 500 eo noho nambolena tamin'izany ny faraky amby roapolo mars dia natokana eran'izao tontolo izao mihitsy ho andro iraisam-pirenena ho an'ny ala dia izay koa izany no anisan'ny mahavory ataona antsika rehetrarehetra izao a mba anome voninahitra n'izay andro iraisam-pirenena ho an'ny ala izay isaoranay manokana moa izany ny association voarabe a izay nanana fandavatena tokoa mba ampiroborobo a ny resaka fambolen-kazo a sy mba manome lanja ny ala eto Madagasikara manan-danja lehibe eo amin'ny fiainantsika zanak'olombelona ny ala dia manana didy sy andraikitra antsika tsirairay avy a amin'ny fikolokoloana sy amin'ny fiarovana nyo ala io samy mahafantatra angampontsika fa tsy afa-misaraka amin'ny fiainantsika ny ala na ao an-tokantrano fotsiny ary na ny fitaovana ampiasaina ao an-trano na ny fandrahona na ny zavatra rehetra izay atao a dia iakiny miankina amin'ny ala avokoa dia izay no mahatonga anay mametrapetraka hoe raha horipaka ny ala eto Madagasikara dia tsy anana ala ampiasaina ntsontsika tsy anana hazo ampiasaina ntsontsika dia tsika ihany no sahirana rehefa av eo a dia vao mainka moa ny faramandimbintsika tsy anana zavatra ho ampiasaina ntsony arovy a zay mbola nanantsika zava-dehibe amin'ny fiainan'olombelona ny tontolo iainana tokony homenavahana arak'izany ny fiombonan'ny olombelona amin'ny tontolo iainana hoy kosa ny afatra nalefan'andriamatoa ary sambyzafy syril filohan'ny fikambanana voarabe ny antony a dia famerenana ny rindra an-damina ny rindram-piainana miaraka amin'ny tontolo iainana ny hazo dia maro ny ilana azy ny ao amin'ny tokantrano na ny ivelan'ny tokantrano na amin'ny fiainana andavanandrontsika dia ho foana ny hazo dia manao zahay zany karazan'ny fiverenana fiombonana na réconciliation amin'ny tontolo iainana na amin'ny hazo ny antony io ny ankina ny ho avintsika na ny ho avin'ny taranakantsika raha afaka mifandraintsika amin'ny zavatra tsy mananaina manao hoana koa raha antsika samy olombelona no afaka anao réconciliation mba hapisy tontolo iainana milamina hapisy tontolo iainana mirindra ho amin'ny fikambanana voarabe dia tokony hahavoly azo dimisa taona farafaharatsiny ny malagasy ray amerenana ny madagasikara ho loso maintso